Mpifaliana tanteraka no mbola iarabanantsika tsara avy a izay manaraka nyty tambazotra serasera ity miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ary miarabantsika ihany koa nahatratra nyty taona 2020 sy 2020 ity fandresena ho antsika indray raha lasana bavoko amin'ny tompo ny taona raha marina moa zany tsy hoe ny taona satria ny taona ne tsy dia hoe mitondra ninnininy fa ilay Andriamanitra izay mbola nanome antsika ny tombonandro raha mbola miaraka amintsika dia inona sy antenana fa dia andresy mandrakariva isikany fanontaniana izay iazantsika hovaliana eto androany ao anatin'ny fotoana foy dia ny hoe ahoana ilay mitondra ny azo fijaliana zany mantsy dia anisan'ny resaka miteny foana ombelombelo hoe mitondrasa ny azo fijaliana Jesosy mitondrasa ny azo fijaliana hoentiny ziogako ndao mba hovaliantsika ny vetivety izay fanontaniana zay ao anatin'ity fandarana nomeny tompo atsika ity ivavaka ny tenako sotra amin'ny anaran'i Jesosy raha afaka mitondra nyity fampianarana ity eto androany ary mangataka ny fananao masina mba hikasika ny fony tsiraray avy ary anokatra ny masom-pahatakarany ahafahany matazana fa izay toko marina ny sitraponao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ahoana ilay mitondra ny azo fijaliana io no fanontaniana izay hovalintsika lasika ty amin'ny bokin'ny Marka aloha ten'Andriamanitra no iengatsikany toko fahavalo dia eo amin'ny andiny faefatra amin'ny telopolo ary nantsoiny anatonazy ny vahoaka mba amin'ny mpianana dia hoy izy tamany raha misy tanaraka dia aoka izy andany tenany sy hitondra ny azo fijaliana ka anaraka eo amin'ilay tapany faharoa ny tena tiantsika horesana hoe aoka izy andany tenany sy hitondra ny azo fijaliana aty amin'ny bokin'ny Jeremia anoizintsika ny vaky teny ao amin'ny toko fahavalo ambin'ny folo dia eo amin'ny andininy fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy moa tsy mahazo manao amin'ny ireo toy ny ataon'ity mpanefi tanimanga ity va aho ry taranaky ny Israely hoy Jehova tompony maro indro toy ny tanimanga eo an-tanan'ny mpanefy azy dia toy izany ihany koa ianareo eo an-tanako ry taranaky ny Israely. Ahoana ilay mitondra ny azo fijaliana raha mijery an'io ten'Andriamanitra anankiroa io tsika ny taty amin'ny testamenta taloha na ty amin'ny testamenta vaovao dia ny hoe mitondra ny azo fijaliana raha io teny iny jerevana dia zao hoe azo adika zany hoe fanekenao ho tefen'Andriamanitra ny fanekentsika ho tefen'Andriamanitra satria ozy izy eto amin'ny bokin'ny Jeremia ny mpanefi tanimanga dia mamolavola ny tanimanga miendrika n'izay itiavany azy moa vao Jehova tsy afaka manao toy izany mpanefi tanimanga zany aho raha eo an-tanako marina ianareo maro tompoko amin'izao avy amin'ny taona ankehitriny zao io no tsy dia mahatakatra loatra ny hevitra n'izany hoe mitondra ny azo fijalian'i Kristy ny andraisan'ny sasany an'ilay mitondra ny azo fijalian'i Kristy moa dia ireny olona izay ahoana moa zany no aranome ohatra entre parenthèse kely le hevitra ny teny anankiray manao hoe manambany tena sy ny manetry tena zavatra anankiroa samihafa zany tsy mitovy mihitsy ny hevitry ny olona manambany tena sy ny hevitry ny olona manetry tena dia matetika ny atambatra ny olona io zavatra io dia ny fandraisan'ny olona le mitondra ny azo fijaliana zany dia izy miaina ao anatina fanambanintena zany hoe adino ny mahazanak'Andriamanitra azy sy eritreretiny tsony hoe inona moa ny fanahy miasa ao anatiny ao adino ny hoe mitondra ny fanahy masin'Andriamanitra amin'ny fiainana izy adino ny hoe miaraka amin'ny Andriamanitra adino ny hoe miantso azy Andriamanitra ary rehefa misy zavatra izay mitranga eo amin'ny fiainana dia tena hitanao marina fa manambany tena io manana complexe d'infériorité manambany tena total dia ataony mitovy amin'ilay olona manetry tena zany le fanambaniny tena nefa tsy izay tompoky le olona mitondra ny azo fijaliana tahaka ny hoe raha mividy voatabia izy entre parenthèse daholo zany sokafako zany dia any amin'ilay voatabia saosy izy no mividy fa tsy amin'ilay voatabia le somary mba tanjatanjaka rehefa anao nahandro
Feverany zany fa miaina tanteraka ao anatina fanetretena izy miditra ao anatin'ny teboka iny nefa ireny antsoina hoe manambany ny tenany satria ilay valeur an'Andriamanitra ao anatiny misy no tsy niavana. Ka ny mitoetra ao anatin'ny mitondra ny azo fijaliana tompoko dia ny hoe faneketsika ny ho tefen'Andriamanitra. Enao manaiky ny famolavolana ataon'Andriamanitra anao amin'ny alalan'iny, amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra zay tonga eo amintsikany ka namarary amintsika azy any fankatoavana azy dia manaiky ampanetrentenitsika ny manao hoe eny tompoko ary mampiatra ny tenin'Andriamanitra miaraka ny takin'Andriamanitra amintsikany ampahabe maso na any amin'ny afiny. Zany tompoko no atao hoe manaiky ho volavolain'Andriamanitra. Raha te hanaraka ho Jesosy nareo dia lavo ny tenanareo. Zay ka manitatsika teto amin'ilay bokin'ny Marka teo. Ozy izy hoe raha misy te hanaraka dia aoka izy andany inony, andany tenany. Zany hoe lavoko zany ny toetrako. Raha za manokana zany, za zao dia manana ny noble personnalité zay nitezainy ray aman-dreny koa, manana ny karakterako manokana tamin'ny vanim-potoana, manana ny toetrako maizy koa. Fa rehefa tonga n'antsoan'Andriamanitra dia tsy maintsy mandalo zay toetra izay nanabeazany ray aman-dreny koa zay izay fombafomba nitezaina nanomboka tamin'ny fahazazana, tamin'ny fahatanyrako, mandra-pahatongavako nalalako an Jesosy. Tsy maintsy mandany zany ilay toetrako agressifa tamin'izany vanim-potoana, satria tsareoko tsara tamin'ny vanim-potoana fa anisan'ny olona zay tena tiady tamin'ny vanim-potoana. Rehefa misy ny fiarahana amin'ny namana tamin'izao tontolo zao, dia rehefa misy ady zay tonga amin'ny fotoanan'izay hiatrehany an'izany dia ny zavatra misy dia matetika zahay miatrika ny ady le namana piara milalao amiko sy ny namana akaiky sy ohatr'izany. Dia za no miantsy ady, za no mitarika n'le korontana ary sy manaikinaiky zany mihitsy. Fa rehefa tonga ny vanim-potoana dia hoy Andriamanitra hoe raha misy te hanaraka dia aoka izy zany hoe raha te hanaraka an'Andriamanitra dia na tiako na tsy tiako tsy maintsy naninona zay le niteneninao zay mihitsy izy. Raha te hanaraka ao Jesosy dia lavo aloha ny tenanao, lavo ny tenanao. Le toetranao miavonavona lavo zany, le toetranao tia firehirehana lavo zany, le toetranao manambanimbany ny hafa lavo zany, le toetranao mibotsibontsona lavo zany. Fa mila manaiky an'Andriamanitra ianao. Jesosy ny loha laharana dia enao no manaraka azy, fa tsy hoe enao indray no eo aloha dia ny tompo no manaraka anao ato. Tsy norme zany, tsy tahaka an'izany ny olona mandahan'Andriamanitra. Fa ny olona mandahan'Andriamanitra dia manaiky ny tenin'Andriamanitra zay mitarika azy. Tahaka ny hoe matetika ny mpiandro ondry dia izy no matetika no mitarika ny ondry, fa tsy ny ondriny no manino no mitarika azy. Tsy zay le izy. Zay zany ny grand berger zay. Hoy Jesosy zay manao hoe ny ondry dia malala ny feoako ary za ihany koa dia malala ny feon'ny ondriko. Zany hoe miteny Andriamanitra eny tompoko ny valana. Tsisy hoe sao de zany ve dia mba rarana ka natokana ho an'ny hafa zany toroteny zany ohatra. Indray mantsy ohatran'izany efa misy ao anatin'ny fiangonana reny, toroteny pasteur amin'ny toroteny pasteur. Dia izy lenao le mihaino anazy eo ianona zao zany, ianona le eo akaikiko zao zany, tsy za zany. Matetika tompoko ny toroteny rehefa torino anatin'ny toerana zay afahanao maheno toroteny. Tsy natokana ho an'ny olona zay tsy eo, fa natokana ho an'ny olona zay eo. Zay le hoe lavo aloha iny ny tenanao. Ka miresaka eto mantsika ny hoe ahoana le mitondra ny azo fijaliana. Tafiditra ao anatin'ny fitondrana ny azo fijaliana zany ny fandavanao ny tenanao, satria ny fandavanao ny tenanao dia fanekenao ho volavolain'ny tenin'Andriamanitra. Ny ankoatr'izay ihany koa, ozy izy eo amin'ny tapany faharoa, raha misy te hanaraka ao izy dia aoka izy andany tenany sy hitondra ny azo fijaliana ka aniny anaraka. Zany hoe raha te hanaraka azy tsika zany dia inona koa zavatra atao? Eto ny azo fijaliana. Ahoana moa le mitondra ny azo fijaliana ihany koa? Zavatra tiana ampianarina apitantsika ihany zany. Ny mpanompon'Andriamanitra, raha tsara, ny mpanompon'Andriamanitra tompoko dia tsy maintsy manaiky volavolain'Andriamanitra no sady mitoetra tsara eo an-tanan'ny mpamonjy. Zany hoe amin'ny fiainona ny tenin'Andriamanitra dia manaiky ianao ho volavolainy ny teny iny ary dia manaiky ianao hitoetra eo amin'ny tanan'Andriamanitra, tsy miala eo anaty an'Andriamanitra.
Ny mpanompon'Andriamanitra de manaraka an Jesosy ary de mitoetra eo amin'ny toerana zay misy an Jesosy. Veriko. Ny mpanompon'Andriamanitra de manaraka ny toerana zay misy an Jesosy ary de mitoetra eo amin'ny toerana zay misy any Jesosy. Aka ohatritsika rehefa teraka i Kristy navoakan'ny Marie Virgine de zao ny teny tonga tamin'ny Josefa tao anatina nofy. Mialandro ianao eo amin'ny toerana zay naterahany mpamonjy io hoeto ny vady aman-janaka ao de mandany ianao miala eo amin'le toerana zay nisy azy de mandany any Egypte. Vona eno an'izay Josefa fanapan-kevitra no niraisiny naorina nylay lasa izy nandeha tany amin'ny toerana zay nitondran'Andriamanitra azy. Ohatra ihany koa akaiky hoy Andriamanitra mantsy an'i Abraham, miala ianao amin'ny tany ray aman-dreninao fa za de hitonanao any amin'ny tany malalaka, za de atonganao firenena lehibe, za de alehibe ny anaranao. Vona eno an'izay Abraham tsy nametraka hevitra manao hoe de ahoana tokoa marina moa zany, raha Andriamanitra marina moa zany de ahoana ka sao de tsisy an'izay. Fa tonga de nitenenina fotsiny Sara hoe seria andao Jehova no niteny, lasa reo. Zany hoe manaraka an Jesosy ianao ary ny toerana zay misy an'i Kristy no tsy maintsy toerana tokony ahitananao. Zany zavatra zany raha lasa nabaviko amin'ny tompo no anisan'ny teboka anankiray zay ahafahantsika ny mamaly an'le fanontaniana hoe eto ny azo fijaliana. Zay ny zavatra misy. Mandehana manomboka androany ao anatin'le hoe mba miaina amina hoe olona ianao mba miaina amin'ny fahamarinana. Satria Andriamanitra de fahamarinana. Mba mandehana ampandeferana amin'ny fiatrehanao ny fiainanao. Tsy zavatra rehetra indrindra ao anatin'ny taona vaovao tahaka an'izao tompoko tokony tsy misy toetra nandeha mony tamin'ny taona lasa ntsony no hoentsika ny amin'ity taona vaovao ty. Fa tena fianarana ho an'ny hafitsika ny amin'ny lafiny rehetra, na amin'ny fomba fiteny, amin'ny fomba fiaina, amin'ny fomba fijery, amin'ny fomba fitafy. Tena tokony ho fianarana ho atsika ho an'ny hafa isikany. Eny amin'ny tontolo fiarahamonina misy atsika rehetrarehetra any. Zao ny tena mariny amin'ny tianako azy tompoko ny tanjon'ny fiainana ny maha-kristianina de tadidio zay de fandavana ny tena fa tsy famalifaliana ny tena. Izay mantsy ny définition. Ny tanjon'ny fiainana maha-kristianina de ny fandavatsika ny tenatsika fa tsy ny fampifalifelitsika ny tenatsika ty. Zany hoe tsy fafinaretana ho atsika ny foana fa fafinaretana ho an'ilay Andriamanitra zay ato anatsika ny ato. Fafinaretana ho an'ilay Andriamanitra momba atsika mandrakariva mba rahampatonga ny fahataperan'izao tontolo zao. Fifaliana ho an'ilay fanahy masina mitoetra ato anatsika ny ato. Izay ny tena fanehoana ny hoe maha-kristianina ny kristianina raha lasa nabava. Ozy izy ny bokyny John eto amin'ny toko faharoa ambin'ny folo John filazantsara eto amin'ny 12 de ovakitsika vetivety teny io amin'ny andininy fahafirimo zany fa telo amby roapolo sy ny manaraka ao. Ary Jesosy namaly azy nanao hoe tonga ny fotoana ankalazana ny zanak'olona. Lazaiko aminareo marina de marina tokoa izy raha tsy latsaka ao anatin'ny tany ny voambary ka maty de mitoetra foana izy, fa raha maty kosa izy de ahavokatra be 25. Izay tia ny ainy no mahavery izany, fa izay mankahala ny ainy amin'izao fiainana izao kosa no hiaro izany ho amin'ny fiainana mandrakizay. Wow! Jerevanao tsara ny tsy fandavatsika ny tenatsika zany raha lasa nabaviko amin'ny tompo de miteraka zava-doza eo amin'ny fiainatsika izy io. Mitondra zava-doza eo amin'ny fiainatsika izy io. Satria lasa manino enao rehefa tsy mandany tenanao ianao de lasa mitoetra irery. Ozy izy ny le bebolo teo hoe raha tsy latsaka ao anatin'ny tany aloha izy ny voambary ka de maty de mitoetra foana izy izy, fa raha maty kosa izy de avokatra be. Zany hoe ny faneken'ny vary anankiray ho faty amin'ny toerana zay nambolena azy no teboka anankiray ahoana moa zany ivoan'ny favokarana. Zay angamba mety malaza azy. Ialana tsiny tompoko amin'le vocabulaire fa tsy de mahay teny voatany loatra fa tahiny tompony ianao amin'ny azonao le zavatra tiako ambara. De tahaka zay ihany koa zany ny olona anankiray
Ianao zany raha vao tsy manaraka ny directive an'Andriamanitra zay tsy manaiky mitondra ny azo fijaliana, tsy manaiky andany tenanao ianao de mitoetra foana eo ianao fa tsy afaka hamokatra na inona na ina ianao. Na firy taona zany tsika ny ao anatin'ny eglizy anankiray, na firy taona tsika ny ao anatin'ny eglizy anankiray, tsy ny fahelan'ny taona ny janonantsika ny ao anatina eglizy, tsy ny fahelan'ny fifandraisantsika ny amin'le pasteur ny mahatonga atsika ny hoe tena nitondra ny azo fijaliana marina io olona io, fa ny fanekenao amono ny tenanao fa amelona kosa ny toetra n'Andriamanitra ao anatinao. Izay ny zavatra misy, zany hoe mifanohatra amin'ilay ananatsika ny fiainana be deaibe zany tompoko ny tsy faneketsika ny ho faty. Le mifaty le resaka eo tsy hoe maty ny tapantendany ianao de maty le amin'ny distrikany tsy mivokona, tsy azony tsy any le resaka fa olona mbola lavitra be anao raha zay no anatin'ny lohanao amin'le izy mbola mila délivrance fametran-tanana miaraka amin'ny rano mangotraka mihitsy, fa le fahafatesana le resaka eto de hoe maty ny toetra ao anatiko, fa mipoitra kosa le toetra n'Andriamanitra. Ka miverina amin'le question tsika hoe ahoana le mitondra ny azo fijaliana, mazava le mitondra ny azo fijaliana tompo fa faneketsika ny ho tefen'Andriamanitra. Ianao zany ao anatin'ny ty taona ty atoato zany mety misy fampianarana ny fanitsinanao be deaibe mantsy ny olona zay miandry tsodrano hoe tena tsofrany pasteur fa nomboka ny taona, tsofrany pasteur fa nokatra tsena, tsofrany pasteur fa nangana trano, tsofrany fa be deaibe ny resaka be deaibe. Ny tsodrano tompoko tsy maintsy atao ary tsy maintsy tononona. Ary misy amin'ny olona ihany koa de mitondra fanatitra reny mihitsy validena mihitsy le tsodrano, mitondra vola ho an'ny ray aman-dreny na aranofiny io na ray aman-dreny ny ara-panahy io. Ahoana moa tompoko ny tsy andraisana ny fanomezana zay omen'ny olona, fa raha tianao andaitra eo aminao ny teny tsodrano zay omen'ny mpitsodrano anao de mazava ny resaka eto raha ny ara-baiboly no resahana, mila manaiky ho tefen'ny tenin'Andriamanitra isika. Ka na inona ny teny fananarana, teny fanitsiny, aka ohatra be deaibe ny olona ao anatin'ny fiangonana rehefa mitsodrano paster, za de mitsodrano eto amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ho anao rehetra zay lozam-bady maherezy anao fa hitanao mihitsy Andriamanitra, hikarakara ny fiainam-pitiavanao Andriamanitra, manao amen daholo ny ray fiangonana zay mpino ny lozam-bady ao anatin'ny fiangonana. Fa maninona mora mba havadika indray ary le teny hoe ho anareo manoka, ho anareo rehetrarehetra zay mitazona ny vadin'olona, averenao ny vadin'olona. Ka raha ianao zay zany mpino ao anatin'ny fiangonana nefa mbola miazana ny vadin'olona de ianao tokony manao amen mafy be ohatrany varatra. Zay zao de fanekenao ho volavolain'iny tenin'Andriamanitra, satria mety fandavanao an'izay vadin'olona zay, mety teraka fatiantoka ho anao vetivety fa miteraka tombotsoa ny ara-panahinao aloha voalohany indrindra, ary rehefa ambinina ny ara-panahy de mazava ho azy fa manaraka ho azy ny aranofinao. Zany zao de karazana ohatra azo raisinao zao zany. Ahoana le mandany teny io araka ny teniko teo iny mba mandehana tompoko, mba mandeha tsy misy tsiny mba mandehana amin'ny fahamarinana fa tsy mandaingandainga lava io. Misy olona vao mifampiresaka allo de mifampitelefona iny allo efa eto Analakely mihitsy nefa mety mbola any Sabotsina mena ianao ohatra. Enao nefa amin'io miresaka amin'ny aty Analakely le olona mety tsy mahita anao fa zao ny zavatra tadidy tompoko, rapina anao kristianina de ny mason'i Jehova de mijery eny tontolo eny. Donc hitany foana ianao na ao an-trano na eny an-dalana na ao am-piangonana na any amin'ny tany miafina azy, fa ho hitanao fa hanampy anao Andriamanitra ao anatin'ny vanim-potoana rehetra zay mbola iainanao ety ambonin'ny tany. Tahin'Andriamanitra manokana soava tsara ao amin'ny Kristy Jesosy. Tsika moa de manatateraka fotoam-pivavahana goavana ihany ho anao zay resy lahatra mba te tonga amin'ny toerana zay mba misy anay ao amin'ny espace pic Ambatomainty. Manatateraka fotoam-bavaka tsikany ao isaka ny sabotsy maraina manomboka amin'ny 6 ora izany, mifarana any amin'ny 10 andro any ny fotoam-bavaka zay mifarana ao. Misy toroteny manova fisainanao, manao vavaka délivrance isikany ary misy vavaka ho an'ny marary, ary misy ihany koa ny mba tsodrano zay mba tononona ao anatin'ny fiangonana, misy hira fideranao zay anaovantsika ny fanandratana an'Andriamanitra ao anatin'izay rehetrarehetra zay. Ka raha maresy lahatra anao afaka tonga soamantsara ianao ery amin'ny espace pic Ambatomainty, zany hoe raha vaty amin'ny raha vaty avambody vona aty ianao hitanao re am'le lalana vaty amin'ny Cotisy iny de le miakatra iny le izy de tonga loloha izy de misy an'le rond-point zay hoe jardin ny Antananarivo zay no fomba filazany zareo azy, de eo ianao misy stationnement Jovena zay ampitany eo de fa misy groupe dakay afaka mandray atsika nisaka ny sabotsy ery amin'ny espace pic Ambatomainty. Pasteur Teddy niaraka taminao teo, tahin'Andriamanitra tompoko.